3X, Manul Genau, Nivovo. Makasitraka anao mbola tafaradalana aminay sy manatitra ny arabandray toko klasy toko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahitalavitra MaTV amin'nyity alin'ny alarobi fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary telo amby roapolo sy roa arivo ity. Anisy indray ny mpanao politika hanamony enta orin'ny fampijaliana feno abibiana tao an-trano teny Amboipoho no ity lalao Rabezanahary mpandrindra lefitra ny vondron'olona miaro ny fitondrana na VMF omaly sy ary namony enta eny amin'ny hôpitaly Agera Ampefilo. Vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Maty nisy namony tao an-trano teny Amboipoho lalao Rabezanahary izay mpandrindra lefitra ny vondron'olona miaro ny fitondrana na VMF. Izy dia preantoko amin'ny mamany alanina ilay zazalahy folo taona nisy namony tetsy Andavamamba. Raha ny fitantaran'ny rahalahiny dia ny fitarainan'ny olona manodidina noho ny radio maneno mafy nanomboka ny faran'ny herinandro no nanaitra ny fianakaviana ary omaly no nompotsohina ny trano ary hitan'ny fianakaviana ilalao Rabezanahary irery ary efa reraka tanteraka ary tsy tana ny ainy teny amin'ny hôpitaly. Nazo anazy zay tsy nahita hoe inona zavatra fantatra koa dia tsy vakina ny trano nakana azy tao dia efa febla be izy efa feble zany hoe tsy nahita nivatana azy satria fa tamin'ny hôpitaly izy vao hitako fa zany no teny tamiko hoe satria nisy signalna zany hoe araka ny teneniko to akizy raha nangataka dia mita demande tamin'ny facebook ianao hoe zanakilalao sao Rabezanahary dia hoe efa ahoana dia hoe misy latsa tamin'ny talatamaraina omalo zany. Omaly maraina dia efa misy zatra tsy normaly tatanao dia izaho tsy memba zay zatra teakantsoko ny azaka zahako satria ohatra tsy dia mifanalavitra zareo dia tonga teo za efa misy polisy miaraka amin'olona mibata azo mamoaka atao izy mbola bisaina fafa tena faible tena efa tsika mety efa faible dia hoe tonga dia teminy amin'ny tany moa dia niatso anazy zareo hoe tata dada papa ohatra zao ty dia potaka izay koa dia tonga atao dia zaho moa tonga atao io amin'ny sarte de sokajy efa manao nyrehetrarehetra ny dokotera dia zaho moa voajiry anazy dia steta amin'ny dokotera hoe nandatsahatra izany dokotera dia aho miala neny tika après 15 minutes dokotera teny tamiko zay nizy. Raha ny nambaran'ny fianakaviany mahaino lamosina sy ny sandry ny lalao Rabezanahary. Zahay mirahalahy zao no nijery azy tao alohany hanaovana autopsie nampiridana tanteraka izy dia ny tena nanaitra anay dia maisy alao ohatra ny pasohina fera lamosina ray manontolo miaraka amin'ny sandry ny lavabe aty may tena masaka mena be mihitsy dia felohany trano ary miparitaka be ny entana rehetrarehetra atao anaty trano fa nagaganay dia ny telefona nefa raitra be tsisy nangalatra dia mbola eo moaloha le zavatra zao zay tsy afaka miteny hoe nisy namony ny zandrinay na sala amin'izao fa handevina aloha zay a dia miverina avy any zay a milaza aminareo ndray ny fanapaha-kevitry ny fianakaviana. Tampoka taminareo ve zany? Tena tampoka be mihitsy ka n'le olona manodidina aza no niantso ny zanany satria tatatata be ny radio nefa zavatra tsy fanaony zany tsisy atoriana le radio ny datanareo fa mba vonjeo aty dia zay tsy fantatra na hoe io ve natonga azina lefa mafy tsy ahenona an'le kikika ny antso vonjy sa ahoana fa dia andevina moaloha izay zahay a dia avy any zay a miteny aminareo ndray hoe zao ny zavatra misy efa any fa aleo angambaloha secret avy any zay a milaza aminareo. Androany no niala teny amin'ny Agera Ampefilo ny vata mangatsiaka ny lalao Rabezanahary izay mpandrindra lefitry ny vondron'olona miaro ny fitondrana na VMF ary hoentina any fandrindra.